iny, teny amin'ny toerana iray teny amin'ny habakabaka teny, dia nisy mpanao biscuit lehibe iray nitady fatratra ny fomba hikarakarana ny biscuit lafatra indrindra eto an-tany. Nokaliany ary natambany avokoa ireo akora tena tsara indrindra hitany. Dia teo ny androan'ny Gouty Beurre sy ny Gouty Lait izay mbola ankafizin'ny rehetra hatramin'izao, na ny lehibe. Na ny ankizy kely. Gouty Beurre sy Gouty Lait, ankafizo ilay fahaiza-manao tsy manan-tsahala. Gouty, mamy ery ny anio. Gouty, ilay biscuit ankafizako ny Saint Valentin, manolotra ho anao. Tritrivatsika. Tantara mitohy nosoratan'i Nariel. Hovelomin'i Rina, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Vony sy Clara. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Zo Arimanana. Manatontosa tapa-porohana. Andro faharoa. Ah, le solo! Dia ahoana lesy Rapa? Elaela indray nareo izany vao tazana a! Ka nareo tsy hita miboss tsony ka aiza moa no mba hifankahita e! Eh, tsy afa-manoatra lesy a! Izany e? Hum, ie, ka inona hono ny vaovaon'lah tonga marandraina ity ka? Manahoana avy ny voninkazo isan-karazany ao? Sa efa niova fo ny akamako no toa mba mamangivangy vao maraina? Aa, ny omaly tsy miova letsy e! Aiza? Ny afindrafindrao tsy azo avela. Fomban-drazana tsy hita izay maharatsy azy e! Sendra nandalo letsy aho dia mba nivily e! Ay! Saika mba hisy hitadiavako ami fotsiny dia mba hitafatafà kely amin'lah koa aho. Ah, fa misy tsy metimety angaha sa? Ah, ka aleo za no any aloha fa mba hitantara kely film amin'lah fotsiny letsy ny bandy e. Ataovy matotra koa e! Fa angaha moa ialahy ity mba mijery film ka? Angaha moa tsy mampandihy aminy ny tena manavanana an'lah ty? Ka film tany anaty alim-pandihizana letsy izany an! Ay! Asa na drame no ilazana azy na angano? Fa nisy inona lesy a? Za letsy tsy hanambady an'ireny serveuse ireny rehefa tena tapa-kevitry ny hanambady a! Tena fantatry Letty koa izany hoe mpivaro-teny neny izay nolazaiko hatrizay hoe serveuse e! Eny e, tsy izy tokoa no olona voalohany nampahafantatra an'izany saingy mofidiny ho anay moa ny toy izao. Mihaino ve ialahy ry bainina sa ahoana? Sao dia avelan'ilay hitatasiaka eto fotsiny aho raha? A, za lesy tsy tsy mba liana amina fiainan'olona izany e! Ka fiainan'lah ange letsy zany fa tsy fiainan'olona velively e! Hay! Ka raha fiainako lesy de za mahalala azy voalohany fa tsy mila tantarain'lah an'izany ah! Oay lety e! Ohatran'ny mba tsy reveko kosa zany kôzin'lah zany ah! Amin'ny maha bandy akama an'lah no hitantarako ny zava-tsy fantatr'elah dia za indray no hanasan'lah vangy eto? Huh! Raha nampoiziko izao nandraisan'lah tsy nipingapinga nandeha maraina nakaty tamin'lah taty aho. Na tonga dia ny anton-diako no nalehako. Azafady lesy fa tsy zatra fosafosa fiainan'olona loatra ah. Zay no maha le solopasy an'lah. Pasitera latsaka fefany. Tsy misy fivoarana fa miborerarera lava eny. Raha mba nanaraka ny reviko zao lah a. Tsy nanao mpiasan'olona ohatran'izao. Humm tsy mitovy letsy tsika. Tsy misy an'izany tsy mitovy izany letsy e! Nareo anie efa dotoin'ny olona amin'ny fivavahana dia tsy mahita an'izay masoandro miratra. Hum! Elah ange lesy manatombo lavitra noho izaho a! Raha io talentan'lah mitendry io izao no entina mampandihy a! Ny vola ho azo, ny fahafinaretana manginy fotsiny. Any am-piangonana ve letsy no milingilingy mitendry? rakitra indray mandeha isan-taona no andrandraina? Hum. Avy amin'Andriamanitra letsy io ka nataoko hiderana azy a! Zay no mahavendrana an'lah. Fa reny artista mpitory filazantsara mitety fiangonana sy mameno an'Antsonjombe sy Antsahamanitra sy ny sisa ireny moa manao maimaimpoana? Hein! Ndeha tetezo dia fantaro ny maka azy ireny ary rehefa avy manao fampisehoana izy mba fantatr'ialahy ny revy ataony e! Azy letsy izany fa tsy ahy a! Tsy natao hitsara azy aho fa samy mbola ho tsaraina tsika. Samy manana ny faharesen-dahatrany koa ny tsirairay dia mandeha araka izay eken'ny feon'ny fieritreretany e! Sandry be tahaka an'izao aza moa letsy dia fiambenana tanàna no ataoko. Tsy mahatafita l'ty ô! Mba fantatr'elah moa ny misy ny tongotr'elah amin'izao? Ee, mbola eto an-tany lesy ny tongotro a! Mbola zaza vao eto amin'ity tany miha sarotra ity tokoa ialahy ka tsy mahalala. Io tongotr'ialahy ilany io izao a, any am-pasana, ary io ilany io any am-ponja. Raha misy jiolahy tonga mandroba eo raha alina. Ka inona ary no tadiavin'lah ataoko e? Anao tontakely dia ho pire lavitra noho izany e! Tsy ho vitan'ny any am-pasana avy eo fa any amin'ny afobe koa. Eny e! Asakasak'elah mpihorohoron'ny sasany amin'izany afobe izany fa torohevitra amin'ny maha bandy akamany aho fa rehefa tsy hihaino moa elah akory atao. Afaka adidy amin'ny fatana aho letsy fa nandroso kitay tsy nirehitra ah. Eh eh! Avelako eo aloha lah fa efa io an-davarangana io le anjely keliko. Hum! Anjely keliko? Fa miaraka ve izany misy rapa e? Zay vao tena very fanahy mbola velona elah ry lesola. Nefa tsy mino an'izany aho ka. Mi ve dia hiaraka amin-dRapa? Ah! Patrick! Tonga maraina izany an! Fa misy inona? Manahoana aloha Mi e! Ny arahaba moa tsy vita akory dia efa ny vaovao sahady no anontaniana. Oay! Azafady lesy fa ohatran'ny gaga ihany aho lehilahy tonga maraina. Salama e! Salama sady matavy ô! Mahafatifaty lalandava. Ianao ty koa o! Tsy miova mihitsy, be vazivazy lava. Ka tokony hiova inona kosa ary e? Hiova rajako? Sady tena marina ange izany ambarako anao izany. Aiza koa e! Mbola babonao foana na dia tsy omenao valin-teny mahafa-po mihitsy aza hatramin'izao. Mbola tsy nalako ilay fangatahako hitia anao iny ary tsy ho sintoniko mihitsy fa raha vao vonona ianao an, dia ataontsika avy hatrany ny raharaha. Zany an! Zany mihitsy akia a! Efa te ho raim-pianakaviana hanao adidy sy hitaiza zaza ary tsy hanao fiainana intsony angaha hono izato izy? Tena efa vonona tanteraka akia. Zany an! Ty aloha ny gouty beurre anao e! Mino aho fa tena ankafizinao iny a! Misaotra Patrick a! Fa ahoana koa no nahalalanao hoe tia gouty beurre aho? Ianao ary hitako mividy gouty foana ko. Ary izy kay mitsikilikila matetika mihitsy an! Angaha hita e! Aiza koa ny ahalalanao hoe gouty no tiako raha tsy hitanao? Oay e! Crédit iray alina ariary! Tena misaotra indrindra Patrick a! Ary izy kay tsy hoe manja kely fotsiny fa sady tsara vintana be koa. Tiako mihitsy izany fiainako izany. Eny hoa e! Sady ny mba hanaovana fiainana anie tsy laitra raha efa lehibe tahaka an'izay rafozako izay vao. Hay kosa dia efa manana rafozana an! Efa mitady anana raha. Oay! Azafady aloha fa misy miantso aho. Allô? Miarahaba tompoko ô! Iza kay io raha tsy mahadiso? Ie, izy indrindra. An? Maratra be? Eny ary tompoko ô, ho avy izao dia izao aho. Miala tsiny Patrick a, fa misy olona tra-doza ho vonjeko aloha. Afaka mbola miresadresaka amin'i Dada eo elah. Dia mba ilazao izy fa lasa aho a! Ka, ka. Aa, Solo a! Andao aloha aty kely fa maika e! Haingana ianao! Lasa izy marina a! Tsy nohenoiny akory aho sady jereto izy tsy nisolo akanjo akory fa nandray ny valiziny dia lasa toy ny tadio. Za anefa saika hitantara hoe. I Dada Rabe sy Maman Solo anie ka mifampisakaiza any anaty hotely e! Fa inona ny vonjentsika aty ry Mianta no toa tampotampoka be tsisy niomanana akory e? Misy marary k'izay tra-doza aty hono e! Zany ve? Mampalahelo koa zany. Dia nanao ahoana hono ka? Dia ahoana no nahalalany anao sa mbola mahatsiaro tena tsara izy? Toa hoe tsy mahatsiaro tena hono araka ny voalazan'ny olona niantso teo a! Fa nojereny tao amin'ny findainy izay anarana mety ho havany fa tsisy tratr'antso dia ny anarako no hitany tao hoe Docteur Mihanta dia nantsoiny. Zany a! Enga anie mba tsy haninona izany olona izany e! Enga anie! Ireny olom-pantatra ireny mantsy rehefa tra-doza mampalahelo ary. Za aloha dia zay no tsy nanaovako an'io mpitsabo mpitsabo io e! Ny ahako voahitsaky ny fiara aza tsy voajeriko. Oay! Fa misy inona ry Solo a? Fa inona ary ty ataonao e? Saika maty. Tsy azoko. Nisy biby nanapa-dalana teo dia saiky voahitsaka e. Azafady fa tsy tazako raha tsy efa akaiky. Zava-manan'aina toa antsika ireny ary voarin'Andriamanitra ka tsy tokony ho somparana mantsy e. Marina izany e. Tonga isika. Io efa itangoronan'olona io. Amboarina ao aoriana ao Solo a. Fa hijery azy aho dia entintsika any amin'ny hopitaly haingana izy avy eo. Dia any no tohizana ny fitsaboana. Azafady hoe e! Oay! Tena i Madame Vola ity marina. Andre gaga eo. Maratra be anie izy izany e. Ao e! Hum, mbola velona ity ka. Aleo aloha asiana tsindry haingana dia atao pansement tsotsotra dia entina. Mba iza koa ary ity marary mianty ity izany e? Toa vehivavy anie izy izany e. Hum, aleo aloha ampiana ny mpibata fa efa voaomana ity ny hatoriana ato anaty fiara. Ah, Andriamanitro ô, fa toa Neny! Ao, ao, mba atao moramora re re olona a! Atsy feo ato anaty fiara ato. Solo a! Solo a! Ndry, fa nankaiza koa ary Solo teo? Solo a! Solo! Fa, fa tô, inona natorianao amin'io bozaka io? Andre gaga io, io koa re re olona, mba atao koa fatorana ity. Andriamanitra ô, inona daholo ity zava-mitranga ity e? I Vola ity mila famonjena maika fa misimisy ihany ny raha very teo aminy teo. I Solo nantenaina naimbo koa ity manondrana. Ampio aho Andriamanitra ô. Soa ihany fa misy olona nanaiky hiaraka aminay taty e. Aleo entiko ny fiara dia any hitany atao e. Ah, mba tazomy tsara ilay marary ao a. Sao dia taitra tampoka ka voadona. Taloha ela be tany hono, teny amin'ny toerana iray teny amin'ny habakabaka teny, dia nisy mpanao biscuit lehibe iray nitady fatratra ny fomba hikarakarana ny biscuit lafatra indrindra eto an-tany. Nokaliany ary natambany avokoa ireo akora tena tsara indrindra hitany. Dia teo ny andohan'ny Gouty Beurre sy ny Gouty Lait izay mbola ankafizin'ny rehetra hatramin'izao, na ny lehibe. Na ny ankizy kely. Gouty Beurre sy Gouty Lait, ankafizo ilay fahaiza-manao tsy manan-tsahala. Gouty, mamy ery ny anio. Gouty, ilay biscuit ankafizako ny Saint Valentin, nanolotra ho anao teo. Tritrivatsika. Tantara mitohy nosoratan'i Nariel. Novelomin'i Gina, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Vony sy i Clara. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Zo Arimanana. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.